Tsy mitomany ho sangany, tsy nateraky ny poezia fa zaza natsangany, tsy hanao tompo be palitao kitondra firenena misangany, hazakazaka lavitr'ezaka amin'ny fiainana dia naleko tsy nisongona, na nandeha singa aho sao reraka. Novolavolain'ny onjam-piainana satria teto Gasikara niteraka dia nofinofin-dRabovy sy Rabainina koa ny ahy no tanteraka, tsy mamoaka kôzy toa tselatra, juste piso en public. Tsy zokiny aho fa zandriny. Morale ny atsipy satria tsy mahay mananatra amin'ny sandriny. Dia architecte anaty tontolo anaty taratasy koa ny kandrany raha mampiditra am-ponja ny poezia tsy koafy ho zakainy koa ny gadrany. Satria piso amin'ny public. Dia lasa soron'ny asa saran'ny penina ny tena satria asa sarotra ny asa soratra. Dia lasa sehatra ny tokotany ilalaovana dia micro ny kilalao. Dia manoratra rehefa mihetsika ny kalalao. Androany aloha mbola miady, miezaka mitrandraka dia penina ny solon'angady, ny boka ranomaintina dia mangidy, manoratra no atao adidy. Dia mandady, miezaka mitady lalana ambanin'ny tany satria na mafy aza hono ny fo no anatra. Matoa natao folo hafatra dia tadidio f'izay mitrongy ihany ny avotra. Dia ataovy teny tsy afaka am-bava f'izay manodidy ihany koa no tonga lavitra. Lasa soratra ezahana tsy asiana teboka, ny an'ny poeta mantsy ny hafalian'ny mpankafy ny latsakemboka dia teny aza indraindray no atao solon-tsakafo. Ny penina mitomany rehefa izany te handatsa-dranomaso. Ary satria vavolombelon'ny fisiana ny tantara noho izany vavolombelon'ny poeta ny tastara l'histoire c'est à croire ou ne pas croire au moment où je mettrai une croix sur ma poésie je laisserai la douleur s'accroître et ma plume secréter secrétaire secrète de mes écritures non je n'écris pas des récits durs je suis qu'un soldat armé d'une plume de paperasse et d'art je n'ai que des ratures en guise de signature et j'ai jamais regretté d'avoir juré d'apporter mes œuvres jusqu'au cimetière donc je donnerai la parole à ma plume si la seule solution c'est de me taire. Certains disent que la poésie agonise. Donc je suis censé chasser une brume chanceuse avec une plume censeur. Étant fils d'un écrit sincère, je dis que la poésie est une guerre et je suis sûr que seuls ceux qui s'arment de mots s'en sortent. Je suis victime de ce que mes poèmes disent. Donc laisse-moi choisir ce qui doit être son sort. Dia tsy mitomany ho sangany. Tsy nateraky ny poezia fa zaza natsangany, tsy hanao tombo be palitao kitondra firenena misangany, hazakazaka lavitr'ezaka ny fiainana dia naleko tsy nisongona. Na nandeha singa ny soa reraka. Novolavolain'ny onjam-piainana satria teto Gasikara niteraka dia nofinofin-dRabovy sy Rabainina koa ny any tanteraka, tsy mamoaka kôzy totselatra, juste piso en public. Misaotra tompoko.